Alarbi fafolo ny volana janoary taona 2024 tolotra ny arabo antsika rehetra izay manjoitsy tapaka ny radio telenakay amin'ity atoandro ity raha toka eo ampisakafoanana ianao amin'izao ora izao dia manasanao azotomana ny ekipa rehetra ary manasana ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany hoarantsika vetivety aloha ny lohatenim-baovao izay hoarantsika amin'ity atoandro ity. Ny tokona tamin'ny lalam-pirenena fahefatriny ny mpianatra universitény Mahajanga raikitra ny fifandonana tamin'ny mpitandron'ny filaminana vokany mpianatra roa ny voasambotra tapaka nandritra ny ora maromaro ny lalam-pirenena fahefatra terina andeha tongotra araka izany ireo mpandeha takitsiborosy hiazo renivohitsy Madagasikara nazo fanomezana manokana tahaka ny vary ny komity pokotany eto amin'ny fokotany Antany Malandy. Isan'ny renivohim-paritany nanatanteraka ilay fanadiovana faobe araky ny voafaritry ny lalàna anio alarobia fafolo ny volana janoary i Mahajanga renivohitra. Anio daty ny fafolo ny volana janoary tokoa mantsono natoka ny fanjakana foibe anatanterana ny fanadiovana nasionaly manerana ny nosy isan'ny nanao izany koa itsika teto Mahajanga ka nisy ny fitetezana ireo biro-panjakana rehetra tamin'ity andro ny anio ity ny tapakandro hariva moa dia natokana ho an'ny fanadiovana faobe eny anivo ny fokotany rehetra eny teny antoerana ny mpanao gazety mitatitra ny fanadihadiana rehetra. Mpiarabelona mifampitsinjo ny fahadiovana no vaindohan-draharaha ino olo hevitra ny raisina manerana nosy amin'ilay androm-pirenena natokana ho an'ny fanadiovana faobe anio alarobia fafolo ny volana janoary andro tsy fiasana nefa fandraisaka ramany anio mandritra ny tapakandro maraina samy manadio eny amin'ny toeram-piasana avokoa ny rehetra na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana ny tolakandro kosa anjarany eny anivo ny fokotany tsirairay no manatanteraka izany fanadiovana izany nisy ny fitetezana ireo sampandraram-panjakana rehetra teto Mahajanga izay nitariany ny prefet ny Mahajanga ny tapany maraina teo. Araka ny toromarika moa zany nameny fanjakana foibe araka ny Didy Mandalana message amin'ny maha andro pirenena ho an'ny fahadiovana sy fidiovana dia anaty manatanteraka izany isika eto amin'ny prefecture Mahajanga faritra Voeny indrindra eto amin'ny commune Ambonivohitra Mahajanga. Androany zany dia manomboka araka ny fandaminana ny maraina eny amin'ny toeram-piasana rehetra ny mpiara-miasa tonga any ampiasana dia manao ny fanadiovana faobe indrindra moa zany manodidina ao anatin'ny ivelany toeram-piasana rehetra dia rariva mandeha efa misy fandaminana isaky ny fokotany tokony andraikitry ny sampandraram-panjakana rehetra manana fokotany itsidiana dia mitoetra rivandraina ny tokatrano isaky ny tokatrano isaky ny toerana ny fokotany ana izy fanadiovana tao ka eto zany dia misaotra atsika rehetra mamaly ny antso araka hitatsika azy eo zany fa dia manao daholy ny rehetra mandray anjara amin'izay fanadiovana apetraka eto amin'ny Mahajanga izay ka zao zany moa dia hijery atsika ny toerana rehetra izay manao an'izay etsika fanadiovana faobe zay ary manome koa fampirisiana amin'ny fandraisana andraikitra fahatsiarovana fa andraikitry ny rehetra ny fahadiovana mba hatratra ny tanjona fahasalamana ho an'ny daholy. Nandray anjara tamin'ny fanadiovana ihany koa ny BNGRC teny amin'ny faritra manam-patanana iny efa nampiasaina ihany koa teto ireo fitaovana vaovao izay nomeny ny filoham-pirenena malagasy ho fanomezana ampiasaina eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Zavatra telo lehibe zany ny antony ampiasana an'ireo zavatra ireo nandefasana azy. Voalohany zany fagnapiratahana ny fitaovana ny BNGRC isaka ny faritra 2020 eto Madagasikara. Amin'ny maha bureau fanatanteraka nasionaly amin'ny fitantanan'ny lozana sy ny tandindondozana azy zany dia isan'ny zavatra anankiray tokony ampiasana azy zany ny fanadiovana sy ny fampienana ny loza sy ny tandindondoza agnatin'ny toerana anankiray zany. Ka ny zavatra ataontsika amin'izao amin'ny fampiasana an'ireo fitaovana ireo atao fiaraha-miasa amin'ny ministèren'ny fahasalamana agnatin'ny fanadiovana faobe. Isan'ny fampienana ny tandindondoza misy eto Madagasikara zay fanadiovana zay araka ilay voaresika maly. Ny faharoa zany ny BNGRC koa zany isan'ny fanohitra anankiray
ho an'ny fampandrosoana ka izay fampandrosoana zay zany miainga avy amin'ny fahasalamana koa izay zavatra zay dia ampiasaina koa ireo fitaovanareo zany mba ho an'ny tombotsoan'ny be sy ny maro ho an'ny tetikasa rehetrarehetra ny activité rehetrarehetra ho an'ny fampandrosoana misy eto Madagasikara ka tsy tokony salasala zany atsika ny rantsa mangeky rehetrarehetra ny chef ny région ny commune amin'ny fampiasana io raha mijery ny tombotsoan'ny be sy ny maro miketikasa fampandrosoana na ny fampiananany loza sy ny tandroloza misy ato anatin'ny faritra zay fotsiny zany ampiasana anazy io ary tokony tohizany zay zavatra zay amin'ny tetikasa rehetrarehetra mikasiky fanadiovana fampianana ny loza mba ampiena ny tandroloza misy eto Madagasikara. Rehefa vita ny fanadiovana dia ho angonina toerana iray avokoa ireo fako rehetra ireo ka anjara ny commune indray no maka ireo fako amin'ny toerana izay misy azy avy. Izay ny zava-nisy maraina teo makasika indrindra iny fanadiovana faobe iny fa nisy ihany koa ny fokotany vitsivitsy teto ataptanana ny Mahajanga no efa nanatanteraka izay fanadiovana faobe izay ny tapany maraina teo teny amin'ny fokotany Antanimalandy no nitsidian'ny Willy Ranomenjanary. Androany alarobia fahafolo ny volana janoary 7 ny andro natokana anaovana ny fanadiovana faobe manerana ny Madagasikara ho an'ny fokotany ny Antanimalandy manokana. Niavaka ny fanadiovana teto ireo komiti-pokotany no ny farimbona nanadio ny manoloana ny bureau fokotany ny Antanimalandy. Amizao asa fiombonana nataony fanjakana fanadiovana faobe zao dia nandray andraikitra tanteraka zay Antanimalandy ary implice-zany koa izay chef secteur tonga miara-miasa aminay eto dia nizaranay vary 10 kilo isaka ny chef secteur mba tambiny mba afahany mampirisiky ny vahoaka anao asa soa ho an'ny vahoaka mpiara-miasa aminy. Miantso ny vahoaka rehetra indrindra mavoaka ny Antanimalandy samby agnadio ny tokotaninazy rehetrarehetra fa ny centrain manokana sy avatra dia magnadio amin'ny kanalin'ny mosquée izay lazoezy taloha ary ny agnariagna katsakatsa rehetra dia eo amin'ny garany sarety ny mpagnadio jiaby zany amin'ny garany sarety no agnariagna fakofako rehetra androany hariva manomboka 2 sasany fanadiovana ziska amin'ny 5 hariva. Nisy ny fizarana vary iray gony ho an'ireo komiti-pokotany eny anivon'ny fokotany Antanimalandy ho setry ny fanadiovana ho an'ireo mpikambana eny anivon'ny fokotany na ny komiti-pokotany. Androany hariva no anaovana ny fanadiovana faobe manerana ny fokotany 420 ary efa matipaika ny lamina ho an'ny fokotany Antanimalandy. Mbola eo amin'izay setry ny fanadiovana izay ihany amin'ity andro nasionaly momba ny fanadiovana eto Madagasikara ity nitsidika teny amin'ny fokotany Manga ihany koa ny mpanao gazety Anise Rasmandimby. Fanadiovana ny teto amin'ny manodidina ny bureau fokotany Manga io no nataon'ireo vahoaka ao an-toerana ny maraina ny alarobia fahafolo ny volana janoary. Ilay daty voatokana anaovana ny fanadiovana faobe manerana ny Madagasikara. Samy nandray anjara teto avokoa ny sokajin'olona rehetra misy ato anatiny ity fokotany ny Manga ity. Nanampy ny lehibe ny fokotany izy ireo nandray anjara tamin'izany fanadiovana faobe izany. Nesorona avokoa ny fako ny loto rehetra ary ny lobolobo teto amin'ny manodidina ny bureau fokotany ny Manga ity. Mandray andraikitra zany zahay manadio ny fokotany Manga. Zahay pitariposy eto Manga. De afafantaranareo zany zay zavatra zay satria zahay agnisan'ty quartier ty ato de tsy maintsy manadio ty bureau fokotany Manga ty. Tombotsoan'ny fanadiovana dia zany hoe fiarovana amin'ny fahasalamana. Ny mazava-dehibe anay eto amin'ny fokotany Manga amle etsika fanadiovana satria nanao fanentanana ny lehibe avy any Antananarivo androany alarobia fahafolo janoary 2018 dia izay natokana ho andro fanadiovana ka noho izany dia mandray anjara zahay eto amin'ny Manga manadio ny manodidina amin'ny fokotaninay izay manampy amin'ny président fokotany ary mbola misy hetsika koa zany ataonay hariva miaraka amin'ny vahoaka ny fokotany Manga. Tsy isaka ny tokantrano tsirairay avy fa zao maraina zao zany dia manadio ny bureau fokotany sy ny manodidina zahay zao.
ny fandraisana andraikitra tena nisy dia tena nisy zay zao solo tena tao amin'ny bain-douche fa tena hita hoe nankatoa zany le olona manodidina taty ivelany iny tao anatin'ny bain-douche indrindra tena ny zava-dehibe manadio aloha voalohany indrindra amin'ny fahasalamana le fanadiovana manahaka an'izay mahafinaritra mijery anazy dia manentana ireo tanora zany mba nandray anjara tao amin'ny fanadiovana teto amin'ny Fokotany Manga. Raha ny eto amin'ny Fokotany Manga mizara ho vakoparitra 5 tsy mijanona eo an-trano fa mitoy ny tapany tolakandro ny alarobia 10 ny volana janoary io ihany ny fanadiovana rehetra zay ataon'ireo vahoaka any amin'ireo elakela-trano zay misy azy ireo tsirairay avy manerana an'ireo vakoparitra 5 ireo. Araka ny fanarantsika tamin'ny fanadidina teo reny dia maro amin'ireo sampandraram-panjakana eto Mahajanga no nanatanteraka izay fanadiovana faobe izay tamin'ity andro nenio ity. Tsy vitsy tamin'ireo toeram-piasana tsy miankina ihany koa no nanao izany tahaka ny teto amin'ny Foibe misy ny radio télé Nakay tsara mandroso ambony. Nanadio ny toeram-piasana eto amin'ny radio télé Nakay ny ekipa mpiara-miasa rehetra teto amin'ny RTN. Tsy nisy ny raviravitany fa dia samy nandray anjara avokoa na ny lahy na ny vavy teto. Ny diovina ny tao ivelany, ny diovina toraka izany ihany koa ny tao anaty ny toeram-piasany, ny sorona ny loto rehetra sy ny lobolobo teto amin'ity radio télé Nakay ity. Fandraisana anjara izy io amin'izao daty ny 10 ny volana janoary izao izay natoka ny fanjakana anatanterahana ny fanadiovana faobe iraisany rehetra eto Madagasikara. Amin'ny piasan'ny radio télé Nakay rehetra dia zava-dehibe ny fanatanterahana ny hetsika fanadiovana sahala amin'ity. Androany 10 volana janoary andro nasionaly ho antsika eto Madagasikara natokana ho an'ny fanadiovana izany. Nanao hetsika fanadiovana koa ny ekipan'ny RTN rehetra araka ny hitantsika tamin'ny sary teo iny mba iarovana amin'ny valana retina peste sy polio zay efa mirongatra be eto Madagasikara. Tsy diso anjara tokoa ny ekipan'ny RTN amin'izay hoe fanadiovana faobe izay satria nanatanteraka ny anjarany izay tamin'ity androany ity fanadiovana ny toeram-piasana izany hoe tsy ny any tokantrano ihany tsy any Novy Fokotany ny sekoly maro samihafa fa ny toeram-piasana ihany koa dia izay no antony nanatanterahana an'izay. Ankoatran'izay moa fisorohana ny valana retina maro samihafa izay mety misy amin'izao fotoana izao indrindra fa ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika dia ilaina tokoa izay fanadiovana izay mba ho antoky ny fahasalamana satria dia hoe tsisy karaha salama. Fanadiovana faobe mandray anjara ny radio télé Nakay satria izy ity fanadiovana zay irasantsika rehetra manerana ny Madagasikara amin'ity datin'andro ny 10 volana janoary ity na ny orinasa miankina na ny tsy miankina amin'ny fanjakana na ny anatin'ny Fokotany ny isa tokantrano manatanteraka an'izay avokoa satria zava-dehibe izy eo amin'ny fahasalamana. Ny aretina peste zay mbola ao anatin'ny vanim-potoana mampirongatra an'izany isika amin'izao fotoana izao. Tsy ny aretina peste ihany fa ny aretina rehetrarehetra mihitsy no voasoroka rehefa madio antena. Zay le hoe zay madio salama, zay salama ela velona. Ny fahadiovana ihany koa no anisan'ny loharano voalohany isorohana zany resaka aretina maro samihafa izany. Ka zay no antony RTN mba nandray anjara ihany koa androany amin'ity hetsika ity. Ny andro ny alarobia 10 ny volana janoary fanatanterahana ny hetsika fanadiovana faobe nasionaly izy io iraisany rehetra manerana ny Madagasikara manatanteraka azy io avokoa na ny orinasa miankina amin'ny fanjakana na ny orinasa miaitena. Amin'ity daty ny androany ity ihany koa no hanaovana ny fanadiovana any anatin'ireo Fokotany rehetra misy eto Madagasikara. Ity daty ny 10 ny volana janoary ity zay andro voalaza fa tsy asana nefa ity daty ny 10 ny volana janoary ity voalaza ihany koa fa andro tsy asana fa andraisaka ramo. Ka noho izany tsy diso anjara ny teto amin'ny radio télé Nakay. Wajantsika io ny vaovao makasika an'izay fanadiovana faobe amin'ity andro ny 10 ny volana janoary 2024 ity. Fa hoeny amin'ny anjery manontolo indray tsika amin'ity vaovao manaraka ity raha ny hita mantsy hatreto dia mbola tsy milamina tanteraka ny raharaha izay mampifanolana ireo mpianatra avy amin'ny BDOM sy ny mpitondra ny université ny Mahajanga. Ny maraina teo dia nisy mifanakanan-dalana nataony ireto mpianatra ireto teny amin'ny lalam-pirenena fa efatra iny. Hoilirany Menjanary no mitondra ny fanadihadiny.
eto amin'ny fokotany tany Malandy no misy anay amin'izao amin'ny 6 vora izao mihetsiketsika indray ireo mpianatra avy amin'ny université ny Mahajanga manakana ny lalana eto amin'ny ity RN4 eto akaiky ny Antany Malandy manakaiky ny birao fokotany ity efa tonga eto ihany koa nefa amin'izao fotoana izao ireo mpitandro ny filaminana anakana an'izay etsika ataon'ny mpianatra izay dia ho arahantsika ny etsika izay ataondry zareo ho arahantsika ihany koa ny toyan'izao tantara izao. Notapahan'ny mpianatry ny université ny Mahajanga ny lalam-pirenena fa efatra eo akaiky ny birao fokotany ny Antany Malandy nanomboka tamin'ny 7 ora mahery 12 minitra hatramin'ny 9 ora teo eo. Nisy ihany koa ny fampiretana ny kodiarana nataon'ireo mpianatra miaraka amin'ny sora baventy izay mitaky ny fanesorana ny filohan'ny université ny Mahajanga. Ny fangatahana amin'ny fampidiran'izy ireo ao amin'ny trano fonena ny eny amin'ny campus ny université ny Mahajanga sy ny fanafoanana ny conseil de discipline no antony fanapahan-dalana nataony ireto mpianatra ireto. Amizao zegny tena fototry fitakiagnanay ny kodisy ndraiky tragno ka zahezany mangataka fagnomezana ny logement ambondrogno amin'ny université ka mianika e président ny université mitsy miahy tsy amaholagna minia tsy amaholagna tsotra ny tadiavinay ameza logement zahay petraranay cyclone mandeha oranandro milatsika isanandro iny tambagna ameza logement zahay petraranay foagny kodisy fa tsy manara-penitra petapeta toky kodisy napetraka monsieur le président ihany ka tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy zay zagny afitranay aminareo vahoakany Mahajanga. Tonga teny an-toerana ny mpitandro filaminana mitambatra niezaka ny fampiraharaha tamin'ny mpianatra izay ny tokony teny amin'ny lalam-pirenena fa efatra teny amin'ny fokotany ny Antany Malandy. Tsy misy ny marimaritra iraisany ka raikitra ny torabato sy ny bomba mandasa-dranomaso izay nalefa ny mpitandro filaminana etsan-daniny mitorabato ireo mpianatra. Taorinan'io nanapa-kevitra ny mpitandro filaminana fa hisambotra ireo mpianatra ireo raikitra ny fifanjevonina teo amin'ny mpianatry ny université sy ny mpitandro filaminana. Noenjeny ny mpitandro filaminana hatrany anaty ala sy anelakelan-trano ireo mpianatry ny université ireo. Naritra ora maromaro io fifanenjehana io mpianatra roa no fantatra fa voasambotro ny mpitandro filaminana ary noentina eny amin'ny birao ny gendarmerie pireneny. Mbola tsy miravona ny raharahany université ny Mahajanga hatreto raha ny zavatra hita eny amin'ny campus ny université ny Mahajanga sy teny amin'ny lalam-pirenena fa efatra. Ny angatahana ny mba ilamina ny raharahany université ny Mahajanga izay efa lavareny ny fitokonana. Izay ny zavanisy teny amin'ny lalam-pirenena fa efatra ny maraina teo izay fanakanan-dalana nataon'ireo mpianatra avy amin'ny BDOM izay tsy vitsy tamin'ireo mponina teny an-toerana nefa no velo taraina tamin'ity fihetsika nataon'ny mpianatra ity satria naharitra adiny 2 mahery eo ny fahatapahan-dalana teny amin'ny lalam-pirenena fa efatra iny teo ihany koa ny korontana sy ny tabataba tamin'ny torabato nataon'ireto mpianatra ireto sitraka rarin-jatovo. Fomenomenona tanteraka no hita teny amin'ireo mpitatitra ny fiara tsy maintsy mandalo amin'ny lalam-pirenena fa efatra asy ireo rehetra mampiasa iny lalana iny noho ny fahatapahan'ny lalana teo amin'ny fokotany Antany Malandy efa ho adiny 2 mahery. Mijanona avokoa ireo fiara mpitatitra tsy maintsy mandalo eo amin'ity fokotany Antany Malandy ity ary voatery mandeha tongotra avokoa ireo mpandeha rehetra. Ireo no hita nandritra ny fahatapahan'ny lalana ny maraina ny alarobia 10 ny volana janoary taona 2024 teo no ny etsika ataon'ny mpianatra avy amin'ny université ny Mahajanga. Mijanona avokoa ireo fiara miditra sy mivoaka mahazo ny tapitanana ny Mahajanga. Velo taraina araka izany ireo mpitatitra sy vahoaka tsy maintsy mampiasa iny lalana miditra amin'ny bazary Sotema iny. Zava-hoazy maneligela fa zao moa zava-misy mety manana heviny amin'izy ireo nefany ile passagenay zany le olo mandeha tena mampalahelo 30 minutes angamba zay tsisy azo atao miandry risque eny eo
mety hanimba zavatra ohatran'izany tsy possible hoe andretsaka ampiampesely dia taiza ianao nijanona zao tsy haiko moa zany ny agnaran'ny toerana tika fa inona ny antony tenenan'le mpamily zany hoe mijanona eo nareo aka misy an'izany mpanao ampianatra université o ny grève dia tsy misy lalana dia farany zay milasa mijaly be mandeha tongotra koa dia ary aloha indray ve vao andray tomobily tsy haina misy lalana na tsisy any tamin'ny Brofokintana tany Malandy misy grève mpianatra université tena mahatsara voahenongela zay tokony amin'ny plaque zizelagna zay miala bisy najotson-dreo ary amin'ny Brofokintana ery fany Analakely dia taizany nasorony bus Tabazary kely fa inona ny antony zay hoe misy rotaka amin'ny grève mpianatra ny kiro alohaloha dia mitondra fahasahiranana ho anao ve tena problème be zao lasa dépense be ny dokera ny entana zao nefa entana terina ny aparigidro any rehetra taraiky zao ny fanaterina ny rehetra fahatapahany lalana nandritra ny adiny iray io dia nisy ihany ny fifampiresahana teo amin'ireo mpitandro ny filaminana sy ireo mpianatra voalaza fa nanao hetsika teo ka dia nilamina ihany ny teny an-toerany izay ny zavanisy teny amin'ny lalam-pirenena faefatra ny tapany maraina teo fa eo amin'ny vaovao nasionaly kosa no izantsika ny vaovao amin'ny atoandro ity nahazo mara-pakasitrahana avy amin'ny OMS ny filoham-pirenena malagasy noho ny ezaka natao tamin'ny ady teo amin'ny valana retina peste izay nandalo teto Madagasikara ny farafaran'ny taona 74 teo ny tale général ny OMS maneran-tany arak'izany no nanolotra ity mara-pakasitrahana ity Crépin Randriandrafy sambany teto amin'ny firenena malagasy ny filoha malagasy no tolorany OMS na ny Organisation Mondiale de la Santé ny maro-pankasitrahana tamin'ny fahaiza mitarika nandritry ny ady natao tamin'ny valana retina peste izay nandalo teto Madagasikara faramparany taona 7 lasa teo iny. En août 2017, une flambée de peste pulmonaire en milieu urbain a déclaré une grande guerre jamais connue auparavant à Madagascar. Et comme dans chaque guerre, le chef des armées, je nomme ici son Excellence, Monsieur le Président de la République, appuyé par son amiral, Monsieur le Premier ministre, a mobilisé les troupes nationales, les institutions de l'État ici présentes. Il a aussi fait appel au renfort de toutes parts, c'est-à-dire vous les partenaires techniques et financiers. Le chef des armées a alors coordonner la mise en œuvre d'une stratégie finement élaborée sur plusieurs niveaux. Je vais vous citer les stratégies. Coordination des interventions, suivi des contacts, diagnostic, prise en charge, chimioprophylaxie, logistique, numéro vert, mobilisation sociale, engagement communautaire, entre autres. L'Italie générale OMS mihitsy ny tonga teto Madagasikara nanolotra ity maro-pankasitrahana ity ho an'ny filoham-pirenena malagasy no sady ny araba manokany ny mpitondra fanjakana eto an-toerana. First of all, would like to express how vao nanomboka iny valana retiny iny dia isan'ireo natahotra indrindra ny tenako fa nanome toka kosa nefa ny fihetsika nataon'ny fitondram-panjakana vao nanomboka iny valana retiny iny tsapako tao anatin'izany fa iza mitarika lehibe no tarihan'ny filoham-pirenena malagasy tenany mihitsy rehefa tonga teto Madagasikara ny tenako niresaka taminy sy tamin'ireo tompon'andraikitra rehetra momba ny fahasalamana sy ireo niara-nisy alahy tamin'iny ady iny dia izy ireo no nijoro vavolombelona tamin'izao fahombiazana izao ary isan'ny zavatra lehibe ankasitrahako manokana ny filoham-pirenena Ero Janoary Mampianina ihany koa ny fanambarany fa mbola vonona hatrany ny ady mba tsy hiverenany ny valana retiny intsony amin'ny manaraka ny fitondrana malagasy maneho fahavononana lehibe izany that the plague is under control. Ady ray kosa zay no vita hoy ny filoham-pirenena malagasy raha nandray fitenenana nambarany fa mbola mila tohizana ny ady indrindra tsy amin'ny aretina peste ihany fa amin'ireo karazana valana aretina maro misy aty Afrika. On a gagné une bataille, mais la guerre est encore là. Et comme vous l'avez si bien dit tout à l'heure, nous devrions anticiper. Parce qu'il faut qu'on gagne cette bataille, cette guerre. C'est une guerre de longue haleine, mais nous sommes convaincus qu'en se donnant la main, ensemble, comme on l'a fait l'année dernière, et sur les dernières années, on peut bien réussir nos paris. Nous avons pu maîtriser ces épidémies, mais
je voudrais dire que même si nos leaderships à tous les niveaux étaient là, il faut dire que c'était grâce à nos actions conjointes que nous avons pu réussir. Et je peux dire que l'OMS a bien assuré son rôle et était toujours là, était bien présente au moment où il le fallait. Mais je voudrais profiter de l'occasion aussi pour remercier tous nos partenaires techniques et financiers qui nous ont accompagnés dans le cadre de cette lutte. Ny alatsiny aneriva teo nalorana ity mari-pankasitrahana ity zay ny faranana tamin'ny fiara-misakafo niaraka tamin'ireo olonam-boly eto Madagasikara sy iraisam-pirenena. Izay ny amin'iny fa hoeny amin'ny fokotany tsara mandroso ambany isika amin'ity vaovao manaraka ity. Hita hatreto fa betsaka amin'ireo lakan-drano eny amin'ny fokotany tsara mandroso ambany no tsentsy ny fasika ka isany manohana ny fivalanan-drano eny anivon'ny fokotany tsara mandroso ambany izay. Sitraka Raronjatovy no teny an-toerana. Ireo fako sy fasika avy any amin'ny atoerana ambony no tena mahatsentsina ity lakan-drano eto tsara mandroso ambany apitany fiangonana katolika ity. Rehefa fotoana ny rotsakorana toy izao dia tsy misy ansina tongotra mihitsy fa feno rano ny lalan'ny mpandeha tongotra sy ny arabe. Nanambara rehefa ireo olona mivarotra manodidina eto fa na dia tsy fotoana ny orana azy dia mivoaka eny amin'ny arabe hatrany ny rano ka mitondra fanazavana mahakasika ny antony mahatonga izay izy ireo. Raha tonga rehefa avaratra moa dia le rano avy any ambony any amin'ny bloc any midiny avy any tonga dia mitondra fasika zany dia lasa ohatra ny fiansina zany io kanal io. Dia miaraka amin'le hitanao le verdure ambony ao izy zany mitondra le ahitra avy any koa tonga dia igny manesina ny oray dia misy arerany any io mahatonga dia fiansika io oray. Lasa ny déborde ty le rano. Isan-taona ve ohatra n'izao? Isan-taona ohatra. Isan-taona isan'io. Na dia manao an'io inona moa izy ty le pont kely io dia vetivety efa simba dia efa mamorona koa. Isan-taona ohatra. Nilaza trany ireto mpivarotra manodidina eto reto fa tsy tokony andro fotoam-pahavaratra toy izao vao hanadio lakan-drano io ireo tompon'andraikitra fa mandritra ny fotoana ny mahitany. Efa nanatanteraka fanadiovana izay vitany ihany ireo mpivarotra manodidina eo ireo saingy tsy mahafeny fahatsetsemana izany. Izay koa no namarana ny fotoan'ny fampalalam-baovaotsika tamin'ity atoandro ity isaorana sy ankasitrana ianao any an-tokantrano any naraka ny aino sy nijerany hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ny namana mpato gazety rehetra nanangona ireny vaovao rehetra ireny isaorana ny teknisiana nampita izany vaovao izany tany an-tokantranontsika tsirairay avy tany. Eto ny tenanay dia mametraka ny veloma amintsika rehetra. Veloma tompo.